eo amin'ny tontolon'ny serasera sy ny asa fanaovan-gazety kosa indray dia seka tonga nanatitra andreo anaran'ny mpanao gazety miasa ao aminy tena nansana avokoa ireo orinasa fanaovan-gazety androany mba hahafahan'izy ireo mahazo ny karatra maha-mpanao gazety hoe Andriamatora Kotonirina Gérard filohan'ny ho lafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Androany tokoa no voalaza fa daty farany anaterana izany andeha ro arantsika indrindra ny hevitry ny filohan'ny ho lafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara mikasika indrindra izay fanamboarana karatra maha-mpanao gazety izay. Na berisaka hoe misy vondrona orinasan'ny gazety tsy manaiky ny karatra fa hoe tsy ara-dalàna dia ny fanontaniako mpanao gazety mila karatra sa ny tompony orinasa ahafahany mandeha manao ny asany maray aloha zay tokony valena. Faharo malalaka ny mpanao gazety maka karatra latsaka zony tanteraka zany. Ny fahatelo tsy ny mpanao gazety eto Antananarivo ihany mila satria ny mpanao gazety tany amin'ireny orinasa fanaovana gazety samy hafa reny no tonga taraina taty amiko amin'ny mahafilohan'ny lafitry ny mpanao gazety aho hoe izahay président tia azo karatra matianina amin'ny zarain'io fa sakanan'ny mpampiasa anay tsy omena attestation. Dia za moa laza hoe tsy dia misy dirako satria fandaminana anatinareo fa magaga fa isika mpanao gazety dia mitady fahalalahana kanefa isika indray no giazany tompony orinasasika magaga zany. Zay zany ny fanontaniana-petraka misy antony inona misy tanjony inona zay ny tsy fantatro fa za dia milaza hoe karatra io tokony alaina satria misy ilana azy foana. Ny karatra mamatianao ny mpanao gazety dia efa fa misy voamera niraikitra zany ary rehefa nanomboka nanao ny asany izy miandra ny antota taratasy vote amin'ny mpanao gazety sy ny orinasa gazety samy hafa zany zareo raha ny tokony izy farany androany ny fandraisany azy ary raha ny vaovao farany azy ko dia eo amin'ny mpanao gazety zareo raha pitsoko manazava ny toerana. Ny fantatro tamin'ny fantalovako teny koa dia efa maromaro orinasa gazety sy mpanao gazety efa nametraka fangatahana any amin'io be hiasany zareo eny amin'ny ministera eny amin'ny samy.